Efa nisy ny fitoriana izay nataon'ny kandida izay mpifaninana aminay. Marimarina kokoa moa izany Nicolas Stephan izay laharana fahatelo ary raha tsy diso fahatelo koa izany ny laharany tao amin'izay voka-pifidianana nisy vonjimaika izay navoakan'ny Ceni. Izany rehetra izany dia tsara ny ahafantaran'ny vahoaka malagasy rehetra, indrindra indrindra fa ny vahoakan'i Mahajanga izany tokony mahafantatra an'izay fitoriana izay. Dia nisy ny chef d'inculpation anankiroa na loham-piampangana anankiroa no nivorian'ny député Nicolas anay moa izany. Dia ny voalohany amin'izany hoe efa nisazy hono ny vata-tenako, nefa tsara ny nahafantarantsika azy fa na dia nisy izay sazy izay dia mazava ho azy sazy miankina ilay izy, ary feno ny antontan-taratasy izay manamarina fa hoe afaka milatsaka hofidiana ny tenanay. Ary tsy vitan'izay izany, mbola eny anivon'ny fitsarana moa ny raharaha raha ohatra mahakasika an'izay sazy izay, satria nangataka izay izany pourvoi en cassation izany mahakasika an'izay sazy miankina izay nahazo ny tenanay izay, ka nahazo bulletin numéro 3 izay tena madio izany ny tenanay, na casier madio fa tsy nisy an'izay resaka hoe sazy izay tao anatiny. Izay ny anankiray. Ny faharoa izany hoe nisy ny fividianana olona. Izay zavatra izay angambany, za moa izany tsy dia nitondra fanazavana mahakasika an'izay fa ny avocat moa nitondra fanazavana, fa tsipihako eto ihany raha resaka fananam-bola, mahafantatra angamba ny rehetrarehetra fa izahay dia tsy kandida am-perinasa, izany hoe tsy manana an'izay moyen ara-bola izay ahafahanay hifidy olona mandeha, hividy olona mandeha aman'hetsiny. Raha 139 000 ny isan'ny mpifidy ao Mahajanga, tsy manana moyen amin'izany ny tenanay. Hitantsika ireny fanesoana, fanesoketana izay natao anay tao nandritra an'ireny fifidianana ireny natao anatin'ny pré-campagne hoe tsy manam-bola, tsy manana caution, tsy manana artiste, rehetrarehetra zany ny ilaina tao anatin'izay fifidianana izay. Ka somary gaga ihany zahay raha député Nicolas androany miteny fa hoe nividy olona zahay. Io moa zany tsy dia fombako loatra ny manala baraka olona, ary ankoatran'izay ihany koa tsy vitako ny manitsoka ny olona zany na manimba ny fiainan'olona koa zany amin'ny ankapobeny, fa raha ny zavatra hita, manana porofo zany zahay fa nividy olona député Nicolas, fa rehefa mividy ianao tsy voatery mahazo antoka fa tsy maintsy ho fidin'olona anao. Mety mamoaka vola anao na maro fa mety ho an'olona mety tsy mifidy koa izy na mifidy olon-kafa izy. Ao anatin'izay manana preuve zany zahay fa manana cahier an'ny député Nicolas izay miparitaka fa nefa tsy nitory zahay, mahafantatra zahay fa rehefa resy dia manaiky. Resy zay tamin'ny 2019 ary nandresy anay ny député Nina sy Nicolas, nekenay zany ampahendrena fa tsy nisy ny fitoriana zay nataonay, ka raha eto koa moa zany resy zareo, indrindra moa fa anao moa député Nicolas dia tokony ho ekenao zay ampahendrena fa ny vokatra ny asa zay nataonareo nandritra ny 5 taona no nitsarany vahoakan'i Mahajanga anareo, samy nanao nareo kanefa na izany na tsy izany tokony manaiky misy fotoana ny zava-drehetra. Ary ny tanjaka zany na matanjaka toy ny inona anao, na manam-bola toy ny inona anao, misy fetrany zany izay tanjaka zay, ary misy fetra ihany koa ny fananam-bola koa. Io vahoakan'i Mahajanga io tsy hoe draba araka ny filaza hoe isan'ny 5 taona zany tsy rarahina fa rehefa ray volana na 2 volana farany zay vao amoahana vola, vidiana vola, amena vola, mba misaina izy, ary tokony manaiky nareo fa tonga saina ny vahoakan'i Mahajanga. Raha ohatra ka tsy afa-po izany amin'ny fifidianana izay nisy teo anao dia afaka milatsaka koa ben'ny tanàna, dia afaka avela koa maha solombavambahoaka ahy amin'izay fotoana izay raha ohatra ka lany soamantsara ny tenako dia any amin'ny fifidianana ben'ny tanàna koa izany mifankahita antsika, afaka mametraka ny deuxième liste koa manohy an'izay asan'ny maha solombavambahoaka izay. Ohatran'izay koa izany ny hafatra apetrako amin'ireo kandida IRMAR izay tsy afa-po moa izany, anisan'ny nametraka fitoriana moa fa gaga moa izany izao rehefa amin'ny ora farany tsy hitako izay fitoriana izay, mazava ho azy izany fa nialany ilay kandida izay niaraka aminy izany ny député izay nametraka fitoriana fa tsy nanao izany ilay député anankiray, izany hoe io moa izany ny omby mahia tsy ialafy ny namany ary rehefa resy ianao izany dia nialany namanao izay neverinao nanampy anao. Ka ho an'ny kandida IRMAR koa. Misy candidat tsy mahafantatra atao Mahajanga fa zay nanao fanamparam-pahefana, niditra ankeriny tao an-tranon'olona zay manana raharaha ara-panjakana, ara-pitsarana amin'izao fotoana izao. Mbola afaka milatsaka be ny tanàna anao, PDG Dadia, fa vonona hiandry anao koa zany afaka ny Christian amin'izay fotoana izay, fa tafahoatra ny fampiasan-kery, tafahoatra ny hetraketraka ataonareo ao an-tampon-tanànan'i Mahajanga, fa efa leo an'izay ny vahoaka ary tsy maintsy faranana hatreo ny hetraketraka izay ataonareo ao an-tampon-tanànan'i Mahajanga: fampitahorana mpiasam-panjakana, fampigadrana olona izay tsy mitovy firehana aminareo. Izay zavatra rehetrarehetra izay zany efa fantany vahoakan'i Mahajanga ary efa vonona amin'izany ny vahoakan'i Mahajanga ho fanovana an'ireo pratika izay efa tsy mety, izay tadiavinareo volena ao anatin'ny renivohi-paritany Mahajanga izay. Ka izahay eto dia manafatra ho antsika rehetrarehetra vahoaka ho tonitsika mandra-pahatongavan'izay valim-pitsarana avy ao amin'ny HCC izay sy hivoahan'ny résultat farany mahakasika ny fifidianana solombavambahoaka tao an-tampon-tanànan'i Mahajanga voalohany. Ka eto dia mbola mamerina fisaorana ho antsika rehetrarehetra mpanohana, mpanara-dia ao an-tampon-tanànan'i Mahajanga sy ny vahoaka malagasy rehetrarehetra, na eto an-toerana na any ivelany, ny fanohanana ara-kevitra na ara-pitaovana amin'ny hetsika rehetrarehetra izay ataontsika, amin'ny tolona rehetrarehetra izay ataontsika ho an'ity tanindrazana malalantsika ity, ho an'ity tanindrazana izay iraisantsika ity. Ka dia mankasitraka antsika rehetrarehetra mandra-pahatongavan'ny valim-pifidianana ofisialy avy amin'ny Fitsarana Avo momba ny Lalàmpanorenana. Oui, salama daholo a, miarahaba anareo jiabijiaby mpanaraka zany. Nasiako vidéo live mihitsy ty zavatra ty satria nisy postako zany a nataoko teo, nisy publication nataoko hoe aza miditra amin'ny fiainan'olo fa midira à l'école. Dikan'izany zany de hoe aza miditra amin'ny pataloha tery, aza miraharaha ny zavatra manjo an'ny olona fa ze mahatsara anao atao, aza se soucier amin'ny zavatra an'olona fa ny anao zany ny atao. De averiko eto indray mandeha zany a, ho an'le miseho be moral aloha e, tsy natao anao zany le page. Raha anao fa mieritreritra hoe anao mahay a, raha anao fa mieritreritra hoe anao no tena katraka, raha anao no tena mahay ny débat, de any amin'ny article scientifique ny anaovana an'le izy fa tsy atao Facebook. Ny anay, ny olona atao Facebook a, olona be azonay, de olona tsy manavaka zany zay. Ny olona be azonay atao Facebook zany a, tsy manavaka zay, na makorelina anao, na reny tsy niteraka tsy nanambady ianao, na mpianatra niala fianarana anao, na olona avy nisazy ianao, na iza na iza zany a, de bienvenue anao eto amin'ny page. Za zany tsy manilika ny olona, mpanabe tsy manilika za. De za le fianarana voiziko eto, tompoko lahy sy tompoko vavy, tsy le hoe mianatra amin'ny université mahazo diplôme ihany. Mavita an'io anao, tsara, satria tanjona n'olona samy hafa, fa raha fa tsy mavita an'io anao, mianara zavatra mampiasa talandoha ty, mampiasa coco avadika hitadiavam-bola, na plombier anao, na électricien, na chauffeur, ianarana daholo zany zavatra zany fa tsy mandehandeha fahatany. Miditra l'école mianatra an'izany io, na l'école ao amin'ny garage, na l'école mandray cahier. L'école koa tsy voatery le mandray cahier foana fa hoe fianarana. Misy l'école raha mianatra manjono anao, raha mianatra manarato, tsy hoe maka cahier anao fa tonga de miroboka anatin'ny rano anao. De zay le tsy mampitovy an'le fanabeazana antsika e. Oka mihitsy ny azava rehefa zavatra tsy hainareo le dika fanabeazana. Maso mizaha, vava fody, mangina rehefa tsy hainareo ilay fanabeazana. Ny atao hoe fanabeazana dia fianarana zavatra anankiray entinao mampisondrotra ny fiainanao sy manatsara ny fiainan'ny mpiara-belona aminao. Veriko tsara. Ny atao hoe fanabeazana dia fianaranao zavatra anankiray zany ianao, le mianatra zany ianao a, tsy ho an'ny tenanao foana mba hampisondrotra anao fa indrindra hanatsara ny mpiara-belona manodidina anao. Ka tsy hoe manana licence, bac, BEPC, CP, tsy ilaina par respect zany raha tsy avadika vola zay ahafahanao mivelona, ahafahanao mivelatra, ahafahanao manatsara ny manodidina anao. Zay le fanabeazana eto. Ka ho an'ireo mpanabe miseho masina reo, reo tsy mila raha tsy le parfait reo, any an-tsekoly efa zany foana ny fanabeazana teto, fa aiza tsika? Efa zany ange fanabeazana teto e! Fa aiza tsika? Zany no mahatonga an'ireo ny be kintana mandroso e! Sao dia tsy hainareo, ny fanabeazana nenazy an dia natao ho an'olona rehetra satria eto amin'ny firenena mila ny olona chauffeur, mila ny olona mpamboly, mila ny plombier, mila ny rehetra rehetra. Dia zay, dia maninona anao miditra amin'ny fiainan'olona? Mianara zavatra anankiray afahanao mivoatra. Mianara zavatra anankiray ahafahanao manatsara ny mpiara-belona aminao. Zay le fanabeazana. De lazain'ny sasany mpanao hatsikana za tsy maninona fa ny mpanabe any aminareo le montina, masera, mompera, le tsy mpanota, le masina indrindra, zay ny anareo mpanabe montina. Non! Any an-tsekoly zany. Tsika efa anatin'ny fotoana sarotra zao. Ny fanabeazana dia mila reforme. Fanabeazana hafa le ataoko eo amin'ny Facebook ka tsy mety ho anao masina ty, tsy mety anao le tsy mila raha tsy ireo parfait sy ny ino moa zany ny tsy tonga lafatra ty. Raha tonga lafatra anao dia tsy ho tianao mihitsy ty satria ianao le elitiste. Hainareo dikan'ny elitiste zany? Ze mahay be diploma ihany dia ty tsy natao ho an'le be diploma na dia be diploma raha le olona miteny fa mila olona isan-karazany tsika mampiodina ny fiarahamonina, mila mpandroaka fako, mila mpivarotra voatabia, mila boucher, mila mpanadio, mila directeur, mila ingénieur, olona isan-karazany fa tsy forcer-nao hoe tsy mianatra na tsisy ilavana azy zay tsy nahazo diplôme, non! Tsy any le izy, misy lekoliny daholo ireo, raha hianatra hanamboatra tomobile anao, lekolinao zany ary amin'ny garage. Aza miditra amin'ny fiainan'olo fa midira à l'école raha te ho tafavoaka anao. Dia ho anareo miseho ho mpanabe ireo, zany ny fanabeazana, ny atao hoe fanabeazana dia fampitana amin'olona hoe mila mivelatra ny sainao, mila mianatra zavatra anankiray ianao mba hahafahanao mivoatra amin'ny fiainana, mahavelona ny tenanao ary indrindra manatsara ny mpiara-belona eo aminao. Zay le live fa sao dia lava be ka ampanahirana dia aza zaraina raha tsy mety aminao fa raha mety aminao kosa dia ataovy j'aime. Ok kopa tanana daholo a ho an'ireo namako a zay miezaka amin'ny fiainana, miezaka mianatra, miezaka miotra, aza miditra amin'ny fiainan'olona fa midira foana à l'école na dia école de la vie aza. Aza adino manao j'aime page Rija Tsomanana. Bye bye.